Faly miaraba tompokolahy, faly miaraba tompoko vavy. Tonga soa indray eto amin'ny fandarana malagasy vokarina eto Canada. Raisinao eto amin'ny fahitalavitra ici télévision eto Canada ity. Anio dia iresaka isika mikasika ny fiangonana protestante na ny marina kokoa ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara fa eto Canada moa zany satria fa misy an'izany koa eto dia iresaka misy kokoa momba izany fiangonana izany tsika ampafantatra izany fiangonana izany ary tao anatin'ny fankalazana ny antsoina hoe fa 50 taona ny FJKM sy ny fa 200 taona ny diran'ny filazantsara tany Madagasikara. Iresaka isika ary afantatra bebe kokoa mikasika zany hetsika izay nataon'ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara eto Canada izany. Mbola miaraka trany amin'ny fandarana malagasy eto Canada ianareo amin'ny fahitalavitra ici TV. Vahiny amin'izao asabotsy takariva izao ny pasteur Perline Cooper izay mpitandrina eto amin'ny FJKM Canada. Faly miarabanao pasteur. Faly miarabanao ihany koa sy ny mpijery ary ny mpiaino. Onao pasteur misy ny FJKM aty à Canada, efa ela ve nisy ny FJKM teto à Canada?
Efa hatramin'ny 5 taona zany zao ny siny FJKM de Canada ka i Québec no nanomboka azy voalohany dia Montréal ary Ottawa zay vao roa taona zany fa ny vitsikely tamin'ny voalohany. Manahoana ny fahavitrihan'ny malagasy mamonjy fiangonana tia Canada mazoto mivavaka ohatran'ny tany Madagasikara ve ny malagasy malaindaina? Hatreto aloha zany satria betsaka le toerana samihafa azon'ny malagasy atao dia izay zanaky ny FJKM aloha zany zao dia isorana ny tompo fa manatrika ny fiangonana dia misy ihany koa moa zay mbola voatominy fa indraindray mbola am'le mahavaovao an'le FJKM dia mbola somary varimarina ny sasany. Ny fotoana androany dia miaraka eto daholo moa zany ny FJKM telo Québec, Ottawa, Montréal. Misy antony manokana ve zao fiarahan'ny fiangonana telo zao amin'ity week-end lavalava ty? Isaky ny oktobra zany dia ohatran'izao dia misy ny atao hoe isan-keritaona ny FJKM ka dia izay isan-keritaona ny FJKM izay no mahatonga ny telo-trano eto zany fa misy fotoana manokana koa amin'izao no fanokafana koa ny 10 taona ny FJKM izay iombonana amin'ny FJKM any Madagasikara. Asa misy hafatra ve tiany Pasteur Apitaina amin'ny malagasy eto Canada sy ny mpanaraka ny fandarana vokarina eto amin'ny fahitalavitra ICTV fandarana malagasy? Ny hafatra dia izao hoe zava-dehibe ny mba hahatonga antsika na tsy zanaky ny FJKM ary ianao fa mahatsiaro hoe ilainao le miara-miombom-bavaka dia asaina zany miara-miombom-bavaka satria ny tompo dia antsika rehetra ary ny ilain'ny tompo dia ny hahafahanao manantona azy satria ny fitiavan'Andriamanitra no mahatoy izao antsika ary raha tsy misy azy tsika dia tsy velona tahaka izao ka aprisihana zany mba hiara-mivavaka na tsy hoaty amin'ny FJKM aza fa amin'ny toerana izay misy anao dia ilain'izay fa raha mba tiana mafy na notrona ny maha FJKM dia mivory varavarana misokatra mandray ny rehetra ny FJKM. Dia mbola mafaly mandray an'ny Andriamatoa Tsito Radjerson izay filohan'ny antoko-pihira eto amin'ny FJKM Montréal. Miarabanao Tsito. Miarabanao dia miarabantsika rehetrarehetra. Inona moa zany tena votoatiny ity fotoana androany ity izay nanasanareo ihany koa ny chorale Ottawa sy Québec? Isan-keritaona zany izy ity fanaon'ny telo-trano fiangonana FJKM Ottawa, Québec, Montréal mitambatra. Atao isan-taona amin'ny alahady sabotsy faharoan'ny volana oktobra dia androany moa zany no amin'ity taona ity. Misy fandaram-potoana manokana ve sa ity antsakira androany ity ihany sa misy zavatra hafa koa ankoatran'ity? Ny androany zao dia nataontsika hoe seho kanto zany ity antsapanahy ity. Raha pitsikoa zany mbola misy fiaraha-mivavaka ny telo-trano ihany dia anasana ny rehetrarehetra
ararotina amin'io zany ny fanokafana ny fahadimapolo taona ny FJKM sy ny faharoanjato taona ny idiran'ny filazantsara tany Madagasikara. Betsaka ve ny mpikambana ao anatin'ny atokopira, inona ny tena hoe aktivité anareo zany atokopira amin'izao? Mpikambana amin'ny atokopira zany maromaro ihany satria arakaraky ny vanim-potoana koa izy zany fa misy fotoana mahatratra 7 zany zay a, dia ny zavatra ataonay amin'ny atokopira ny fiangonana azy a dia mitory ny filazantsara amin'ny alalan'ny hira. Amin'izany dia ataonay daholo zany zay karazan-kira rehetrarehetra misy. Ny style moa zany ny mazava ho azy a, ny bagasy a, ny evangelika, fa manao koa zay zany ny style hafa zay mety variété sy ny karazany. Dia ny toerana koa zany tsy mividy toerana zay a, fa ny toerana manao mitory zay amin'ny toerana rehetrarehetra. Ohatra zao hoe ny tamin'ny heritaona zao a nanao tany amin'ny place des arts isika, dia amin'ity zao ohatra hoe misy fanasan'ny fiangonana tsy manavaka zay fa ny fiangonana réforme ohatra zao a, tompon'ity fiangonana ity manasanay amin'ny faha 1 oktobra dia hanao Iran ny Antsafitoriana. Misy afatra ve ampitainy tsito amin'ny mpanaraka ny fandarana malagasy eto Canada ato amin'ny CTV? Ny afatra moa zany tsy dia tena misy hoe fa ho an'ny rehetrarehetra moa zany dia miantso anareo zahay a, voalohany indrindra moa zany anohana anay amin'ny resaka fiangonana zany a, fa eo ihany koa moa zany hoe misy an'le hetsika maromaro ataonay zany hoe mivoaka amin'ny média rehetrarehetra eny a, dia manasa anareo zany fa zahay tsy manavaka an'izaniza moa zany hatramin'ny ataontsika hoe vazara moa zany tonga manatrika ny fisehoana ataonay fa dia misaotra. Il me dirige
manoloana antsika eto Andriamatoa Harrison Rambelson, misolo tena ny fiangonana FJKM eto à Montréal. Miarabanao Andriamatoa Harrison Rambelson. Miaraba Bary, dia misaotra anareo nanontany anay aty, manatona anay aty amin'izao etsika izao. Ie, dia ny fiangonana moa zany eto Canada, ny fiangonana FJKM dia misy 3 trano izy eto Montréal, any Québec, dia any Ottawa, dia miona indray mandeha isa-taona fa miona amina fety ohatran'izao. Dia ny chorale manao antsakira rehefa sabotsy hariva, ny fiangonana miona indray miara-mivavaka isaky ny rehefa lahady. Dia ireo fiangonana telo ireo zany miona indray mandeha isa-taona amin'ny fotoana toy izao, amina taona ohatran'izao, dia miara-mivavaka mifamery amin'ny ray amin'ny tompo. Zay ny tanjo fiangonana mampiray ny malagasy ety Canada koa, sy miantso ny ireo namana hafa ao anatin'ny fiangonana hafa koa moa amaharetam-po amin'ny tompo. Zay ny taony. Misy isaky ny alahady ve ny fanampavavahana eto dia misy firy eo ny mpiangona rehefa isaka alahady, na misy firy eo ny mpiangona voasoratra atao amin'ny fiangonana ny akabeany? Ie, ny atao amin'ny FJKM Montréal dia misy fotoana isaky ny lahady hariva manomboka amin'ny 3 isaky ny alahady. Misy ny mpiangona manodididina eo amin'ny 70 eo isaky ny lahady rehefa fotoana lehibe, mihoatra an'izay, mihoatra 20 any ho any. Fa ny fitaovavana dia misy ary antsoina ny rehetrarehetra foana hatrany mba natevin-darana, fa dia misy tokoa ny FJKM aty Canada. Zay eto Montréal angamba no anisan'ny maro ny mpivavaka, fa tsy misaka an'izany any amin'izay itoeran'ireo mpiavy izay monina aty Canada raha ny Québec no akaiky azy dia any, fa eto Montréal aloha dia betsaka ny mpiangona. Asa raha misy hafatra tiany Harrison ampitaina amin'ny mpanaraka ny fandarana malagasy amin'ny fahitalavitra eto Canada? Ny hafatra teneniko dia izao hoe itsika tia Canada, tia tany fiaviana, marina fa misy nefa mipetraka teto 20 taona mahery, fa ny eo amin'ny fiainana raha ohatra ianao ka kristianina, mandringa ihany ny fiainanao raha ohatra ka tsy ao anatin'le finoana, dia tongava mamonjy fiangonana, mivavaka ho an'ny fiainana aty, mivavaka ho an'ny tanindrazantsika izay ao anaty fahasahiranana amin'izao fotoana izao, dia entina mbavaka daholo fiainana satria matotsika tonga taty nisy ny tantanantsika mba tongavana aty, mba hatratra ny tanjona, dia apetraka amin'ny tompo foana ny fiainana aty, dia miantso malagasy rehetrarehetra satria fiangonana no anisany any communauté mampivondrona amin'ny malagasy eto Canada, ankoatra ny hoe mpinamana vitsivitsy na mpiavana vitsivitsy, fa ny fiangonana mahangona be ary indrindra tsara mideran'ny tompo. Utopia
dia misaotra antsika rehetra misaotranao nanaraka izay fandarana nofokarina no tontosoana mikasika ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara izay. Misaotra ny birao, misaotra ny mpitandrina, misaotra ny vahoaka rehetra tao amin'ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara nafahana nanatontosana izao fandarana izao izay narahantsika teo. Manome fotoananao indray ho amin'ny manaraka amin'ny fandarana sy ny fanadadiana ho fampahafantarana bebe kokoa ny maha malagasy antsika aty ampitan-dranomasina aty Kanada. Mankatelina tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy, veloma tompoko.